Mba raha tsisy mpanendaka koa tanà toy io. Mbena koa eto koa androany io. Soa mihitsy zao nanao tenue civile io. Mba hanitiako azy androany. Afoinao bokinao ty androany. Aky! Ny mba ia mpanendaka tsy rinjo amy tanà toy zao. Sokosokoiko moramora. Ento ara-tongotry. Aia avao leroa. Ha! Raisy valy koa. Zao mieritseritsy ny mpanendaka zao. Ah! Meka ny raha na raha fangaro tapak'antatra ianao. Migeste avao anao amy telefoninao ty ka afoinao ty androany. Ahoana gny sera amty telefoninao ty grand? Eka mela. Ohatran'ny reveko zegny a. Zany ary gny maso be sy mahita aminazy e. Mividiana koa. Meka ny haronga anao. Ha! Hangalatsa! Hangalatsa! Votrao! Zaho komisera, lafa ilako manenkena. Fitiava manakory zany reo hamianareo? Iaho sira fa azoko amizay slim ny Prisca la lafo toa. Enga anie mba ho lafo. Tianareo va nareo ataoko malakilaky tsambalea io? Lafa misy olo vonona hanome fitiavanareo, Le ekeno. bandy zao assureko Asa mety la. hividy an'toa zao hingatry. Satria la mandiniky morale zany aho mety manam-bola ingahy zao hingatry. Aleo tonga da sera Anareo malala. Aiza e! Natao tsara toy. Kazekazeza zany vandekama, misy sera matavy be ty la ohatra ka mety aminao, ka maresaka loatra moa sady misy makobo mafera. Hitanao zany ty boky ty an, mahakasika informatique aby raha hitanao amin'ity, sady hitanao misy raccourci zay ato magnome wifi naturel. Ka migaka ianao fa zavatra misy amin'ity boky ty zany, tsy perte mihitsy anao la mahazo an'ity boky ty, tsy foiko mihitsy an'igny fa de zany. Tena marina Masimany e! Tena marina. Nitanao tany koa boky toy. Nividiako igny. Ay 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 Ka ay ahoana? ay. Tsara an'igny fa hitanao azanona sikanaiky mahakasika boky ty fa ity koa misy sera téléphone tsara be alefako mora aminao la ohatra ka alainao ny boky ty de alefako mora aminao ny téléphone ty sady hitanao ny téléphone ty an misy application rasoir masolo lamy ka ahoana mety aminao tsara an'igny tapahigny hevitrao. Ay ay ay, mena zaho e. Zaho mana boky sarobidy. Ha! Ia koa? Mana boky sarobidy? Eka, raha iny, iny avao mba kely ahizaizako mahakasikasika ordinateur teo fa zaho tsy nianatsy informatique. Raha iny amizay hitanao, ataoko hajarinana satria laha tsy misy an'iny zaho tena tsy mahay mikotsiky zao ordinateur zao. Tsy avoniko anao mbena. Hajariko soa raha iny mba tsy ho hitan'olo. Iny tsisy olo mana azy te Madagasikara eto. Na ia homba ia, na ia homba ty, na ia homba aroy. Tsisy olo mana iny ty eto. Lava loatsy resanao zao. Zigatech manao formation comptable a Toliara eto. Ka misahiry ela fa tsy hita iny. Dinidiniho tsara lateo. Nao ka nama. Hein. Taia koa ny ataonao boky ito io eh. Misy ino kay? Masimany. Hum? Mangalatry koa io. Tsy azoko. Commissaire Rasta miresaka aminao henany izao. Hay tontolo boky toy. Ndao Betty eh. Prison. Mba milay aho Tsy mazava afahany ma. manazava azy any tsika mifankahita. Betty eh. Sefo. Lako mare halatsy azy Dahoana teo zany am-tanà Prisca? toy. Tsy hainao tontolo boky toy nefa Aza ndesinao. lahy aho Ampidinao zany. ao am-tanà. Formation comptable eto Toliara. Programme, comptabilité générale, fiscalité, comptabilité informatisée. Dira une semaine, 300 000 ariary. Mbo mahazo logiciel comptabilité gratuit koa iha. Miala ho zay rasta. Fanampiko Rasta zay ordinateur raiky isaky mpianatry mandritra ny formation io. Hitazona amin'ny raha io zany vonona direct iha hisehatsa amin'ny tontolon'ny asa. Ary miavaka satria tena ampy ny fahaiza homeanao. Toerana iofanana, bâtiment radio Le Buffet Tanambao Morafeno. Inscription, Gigatech Toliara Bazar Be na mandefa MP direct Masina Tanindrazana. Misy sortie des bros.